La 4G Batelma vous présente Nivava. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Nivava. La vache qui rit. La vache qui rit manolotra anao ny vavao. La vache qui rit. Ofinaritra ny tontolo andronao. Nisokatra ho an'ny fifampiresahana amin'ny vahoaka voakasiky ny fananganana ny tetika asa tanamasoandro ny fitondram-panjakana. Nidina teny fotony ny ain'ny feon'ireo vahoaka ireo délégation. Nanamafy ny ministra tompona anaikitra nandritra ny valandresaka ny fanaovana tamin'ny mpanao gazety androany fa ampy ary tsy atahorana ny famatsiana solika. Isy ihany koa ny fepetra ho raisina ho an'ireo izay minihy manelitsao. Isan'ny tanjona lehibe ao anatin'ny tetika asa rue de Tana ny hanafona ireo lavadavaka ary tsy isy lalina rantsy intsony. Mitohy hatrany hatramin'izao ny fanamboarana raha nanomboka ny volana jolay laza teo. Ho arahantsika ao anatin'ny fampalalam-baovao ny loha miisa 5 voakasika izany. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Kultivika manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao misokatra ho amin'ny fifampiresahana amin'ny vahoaka voakasiky ny fananganana tetika asa tanamasoandro ny fitondram-panjakana. Nidina teny fotony ny aino ny feon'ireo vahoaka ireo délégation mampiona arikotoarson. Ao anatin'ny fanatanterahana ampilaminana ny tetika asa fananganana ny tanamasoandro, misokatra ho an'olona rehetra voakasiky ny fanorenana ny fifampiresahana afana miroso amin'ny fampandrosoana ao anatin'ny marimaritra iraisana. Nanatanteraka fidinina ifotony manoloana izany ireo délégation manokana avy amin'ny fitondram-panjakana. Isan'ny toerana notsidihana ny fokontany Nosy Zaivola izay tsy voakasika mivantana saingy manakaiky ny fanorenana hatao. Zava-be izay resaka izay miasitsika mamboly sy ny fitadiavana. Fa zava-dehibe ny resahana ny teneninareo dia izao hoe zahay ireo ny mpamboly sy mpioko ny be dia dia manao asa tanana mifandraika amin'ny Antananarivo renivohitra ny fivelomanay. Ka tsy mety raha hoe ny alavitra be any ohatra misy tolotra ataon'ny fanjakana tsy mety aminay izany. Rehefa nieny ny fanjakana ato anatin'izay marina izany. Dia isika nangataka kosa mifanaraka atao hoe teny taminareo firenena mieno. Fa mba alefaso le isan'ny mponina asehoantsika marina fa reto nisan'ny mpamboly, reto biompy, reto an'izay. Ahitany azy fa misy olona maro tokoa tena Nosy Zaivola. Zay le nifanarahantsika, mbola miandry zay rio manome tosika an'izay. Dia nieno an'izay dia raha ohatra teneninareo, izy mbola nanafatra tsara hoe ijerevy tany eo akaiky eo zay raha ohatra ka sanatria ka mandeza ny zany ka aloha zay eo ihany satria Antananarivo ny fivelomanay. Fanjakana amin'izao zany dia efa nitady ary tena misy efa hita moa fa tsy mety anatin'izay lalina loatra eo akaikinareo eo ihany anatin'izay hoe raha ohatra ka misy fa zany mahakasika ny tokantrano ety Zaivola ny zavatra ho ataony ako amin'ny tanamasoandro dia tsy maintsy eo ihany ireo olona reo nanaovanareo trano mifanaraka amin'ny biby fiompiny sy ny famboleny mifanaraka amin'izay eo akaiky eo anatin'izy zay zany no tadiavin'ny fanjakana amin'izao fotoana resan'ireo eny izy. Na dia zay ny tokoa tsy ampitovizina any Ambohitrimanjaka fa rehefa Zaivola ny olana dia vahaolana Zaivola sika ao anatin'izy. Afaka mifampiresaka ary miara-mijery vahaolana miaraka ho amin'ny fampandrosoana. Izay no fanehoan-kevitra ireo vahoaka izay nampitondra an'izy ireo ny solo-tenany. Ka isaorana anareo zany zay sady izay koa no zavatra nampanantenantsika. Raha nametraka ny président de la République teo amin'ny toerantsika ary nametraka fitokisana taminy dia noho ny programa nananana hoe hanala ny vahoaka malagasy ao anatin'ny fahantrana sy ao anatin'ny fahasahiranana. Tsisy angamba mpitondra fanjakana tsy haiko na misy any ivelany any fa eto amintsika Madagasikara ny teneniko hoe hitady korontana izy fa fitoniana ny tadiavina. Ankoatr'izay, nisy ihany koa ny fivoriana manokana natao tany Ambohitrimanjaka izay notarian'ireo tompona andraikitra avy amin'ny fiadidinan'ny Repoblika ny hainoana ny vahoaka mamoly amin'ny tanimbary izay voakasiky ny fanorenana mivantana. Tanjo ny fitondram-panjakana araky ny fanampanantenainy
ny hampandrosoana ny firenena hanatratrarana ny fahatarana nisy hatramin'izay. Isan'ny lalana iray makany amin'izany ny fananganana tanàna vaovao, ekeny rehetra ary ho tombotsoa ny taranaka varamandimby. Mbola nahitana filaharana vitsivitsy ny toby famatsiana solika tamin'ity androany ity raha ny zava-misy teto Andrenivohitra. Ny fatahoran'ny olona amin'ny tsy fisiana no antony izany. Henri Florian. Tahaka izay ny zava-nisy teny amin'ny tompom-pananjara solika tamin'ity androany ity. Saika mbola nahitana filaharan'ny mpanjefa avokoa ny akamaroany tompon-dasantsy sasansasany. Nisy azy ireo izay tsy nahitana mihitsy no ny antony maro samihafa. Lasantsy nisy fa vao tonga dia lany. Taona ny fitsinjarana tamin'izay? Lahatra be vadiny indray dia lany. Mety hoe ny litatra zany tonga amin'izay dia ady indray dia lany? Eo amin'ny 2000 3000 eo dia lany. Fa le tsisy mihitsy le any amin'ny sisiny, tsisy mihitsy le resaresa dia izay misy ny tangonana zareo. Na izany, toerana maromaro ihany koa no ahitana fa mizotra araka ny tokony ho izy ny fivarotana solika. Ny lasantsy ihany no nanahirana ireo mpanjifa ny fitadiavana azy. Hatrany alakamisy na vodratrimo jusqu'à tonga eto volahy. Mijaly be fa misy an'ilay izy? Misy fa mijaly. Vao teto zao ny station rehetrarehetra teto avera fa presque mety daholo fa ny essence ny tena tsisy mihitsy. Gasoil ilay laharana koakeo dia eto zao mba sendra mba misy dia teto zao ilomo mamena. Nareo zao teto nahoana le ampidirinareo zao? Io zao tonga dia ataonay pa 80 litre mihitsy aloha. Tonga dia ataonay feno mihitsy aloha zany réservoir aloha fa tsy fantatra ny apitry. Araka izany, efa manomboka tomompana ny fitsinjarana solika eto amintsika amin'izao fotoana izao. Nanamafy ny minisitra tompon'andraikitra nandritra ny valandresaka ny fanaovany tamin'ny mpanao gazety tamin'ity androany ity fa ampy ary tsy misy atahorana ny famatsiana solika. Isy ihany koa ny fepetra horaisana ho an'ireo Zemini Manely Tsao. Henri Florian. Manoloana ny toetra zava-misy amin'izao fotoana izao mahakasika ny Tsao Miely amin'ny tsy fampian'ny solika eto amintsika. Nanamafy ny minisitra tompon'andraikitra nandritra ny valandresaka ny fanaovany tamin'ny mpanao gazety androany teny Ampandrinomby fa tsy misy atahorana ny famatsiana solika eto amintsika na eo aza ny fahatarany sambo mpitatitra solika avy any ivelany lozy. Ny zavatra ny avian'io feo miparitaka teo amin'ny tambajotra io dia nisy ilay sambo zany. Ny sambotsika dia mamatsy atsika isambolana. Misy sambo ray tonga ao Tomasina mitondra ny filan'ny solika Madagasikara mandritra ny ray volana. Io sambo dia tokony tonga tamin'ny 15 oktobra. Dia nisy zany fahatarany io sambo io ny antony samihafa dia 25 oktobra zany amin'ny zoma io sambo vao tonga amin'ny zoma maraina ny enina. Dia io folo andro io zany no nitenen'ny sasany hoe isy zany ny tsy fisian'ny solika intsony. Tsy marina zany satria tsika manana stock ialana indrindrandrindra amin'izany fahatarana zany satria izany fahatarana zany fahatongavan'izany dia mety misy efa nisy mbola isy dia tsy maintsy manana antsika stock mahatratratra any amin'ny 120 andro mba ialana an'izany. Efa nisy ihany koa ny fepetra noraisina ankilany malona ny feo etsy sy roa raha ny fanazavana trany. Izay zany maka fepetra hoe tsy mety kosa izany olona tonga eny amin'ny station d'essence zany mba manao manisy lasantsy ao amin'ny tomobilinao anao tsy olana fa raha mitondra bidon be dehibe anao dia tsy mety zany satria fanakorontanana fanohizana ny fanakorontanana ny famatsiana solika io zany. Satria tsy misy mihitsy teto Antananarivo olona mitondra bidon be dehibe zany maka lasantsy. Dia fanametraka fepetra zay hoe tokony mba jerena kosa ireo mpanjifa mba tsy ohatry ny fefy ny solika izay ho raisiny eny amin'ireny station d'essence ireny. Dia fa izany fepetra zany moa efa mijereko omaly alina fa efa mipetraka tsara ary tony tsara daholo ireo mpanjifa indrindrandrindra ireo shoferana taxi ireo ny ankamaroany dia naka ohatry ny mahazatra fa mbola nisy sasasasany izay naka le semaine izay tokony tsy fomba fataontsika satria misy olana zany raha manao an'izany daholo ny olona dia tsy mandrainy andraiky n'izany tsika amin'izany dia hiteraka sy hanohy an'io fikorotana io. Araka izany, disoin'ny ministera tompon'andraikitra sy ireo mpiantsehatra amin'ny fandrarana solika eto amintsika ny feo miely sy ny fanakorontanana ataony andian'olona mahakasika ny tsy fisian'ny solika eto amintsika ity ampy ary tsy misy atahorana ny famatsiana solika izay.
Isan'ny tanjona lehibe ao anatin'ny tetikasa Rue de Tana ny anafoanana ireo ladavadavaka ary tsy hisy intsony ny lalana ratsy mitohy ny asa amin'izao fotoana izao raha nanomboka ny volana Jolay lasa teo dia ary ho arahantsika ireo loha miisa 5 voakasika izany ka eto andretsilava. Loha voalohany ny lalana nanisana sapanana RN2 Ampasapito hiazo ny ambassade de Chine ao anatin'ny commune Antananarivo renivohitra, ny lalana Somiarmanana mampitohy ny rond-point météo ny RN2 sy Anjanahary 2, ny lalana Andraisoro mampitohy ny rond-point météo sy Andraisoro, lalana nanisana sapanana Ampasapito nanisana, ny orinasa Kolasy no manatanteraka ny asa. Loha faharoa ny lalana mampitohy ny Vatobe 67 hectare sy ny Arebus 30, lalana Rokady Maremasay sy Ravoninaitra Rivo mampitohy Anandranobe Vava sy Akorondrano eo amin'ny Jesosy Mamonjy, ny lalana Papajoany Paul Faharoso sy Ranaivo Paul mampitohy Ambody Vonikely, lycée technique, Poulmanina sy Alaroby Ambonilo, Androibe, La City, Andohalo, ny Izo Construction no manatanteraka ny asa. Loha fahatelo, lalana Rakotopare Norbert sy Dr Rabout Raphaël mampitohy ny Carrefour Ambatomainty sy ny station Ambodivona, ny lalana Agamainty mampitohy ny Carrefour Ambatomainty sy Masikaranjanahary, rond-point Tanimena, Totobato Ambondrona, Galana Ambodivona, Henri Fraise, rond-point Tanimena sy Total Tanimena, Madinox, Sampanana Semady, Hôtel Manga, nahazo ny tsena ny Kolasy. Loha fahaefatra ny lalana Rasatranambo, Rainandrianandrina sy Caporal Chef Edmond Rasoa Maharo, Axe Avaradou miazo ny pont Antsakaviro, ny lalana Ramily John sy 2 Martsa miazo Anakatim-bahoaka, Mahazo Arivo sy Ambohimiandra, ny lalana Razanakombana sy Marka Rabibisoa, Ramaefy sy Raintiaray, Axe Ambojatovo Ambanidia, Ambatonakanga Saint-Michel Mamasina, lalana Tsiombokibo mampitohy Anambatomanga, Ministeran'ny Rano sy ny Polisy Boriboritany Faharoa, Anosipatrana, Senam, Ampefilo Knaps, Tsaralalana Baindosy, Sakamanga, Manson, Fasan'ny Rainiaro, Rasalama, Faravohitra, Lewis Ampefilo, Bidokanina, Mama, ny CGC no manatanteraka ny asa. Loha fahadimy, asa fanatsarana ny lalana eto Antananarivo renivohitra, Axe, Ankatim-bahoaka Androndra, croisement Ambohimiandra, croisement Ambohimiandra Amandroseza, rond-point total Lalasora, bypass, rond-point total Lalasora, rond-point Ambohimanambola, Ambohimanambola, RN 58B, Ankatindratombo, Mausolée, Skav, Ambatobe Mahamasina, Mahamasina Anosy, Ankatim-bahoaka, Tanjombato, Yavoloha, Ivato, Dig, Yavoloha. Nahazo ny tsena ny orinasa CGC. Nanomboka ny volana Jolay tsy ahivana ny tetikasa Rue de Tana izay haritra volvolana. Marché à commande no nanaovana azy, izany hoe ny ministera no niantso ireo izay vonona handray an-tanana ny asa. Tanjona ny anafoana tsy hisy intsony ny lavadavaka sy ny lalana ratsy eto Antananarivo renivohitra. Raha ny lalàna, anjaran'ny commune no mandray an-tanana ny fanamboarana sy ny fanatsarana ny lalana ao amin'ny faritra iadidiny. Ny zava-misy eto Antananarivo renivohitra, tsy misy fandraisana tanana ataon'ny commune, any ka feno lavaka sy potika ny ampahany maro amin'ny lalana, izay miteraka fahasimban'ny fiara, fitohanan'ny fifamoivoizana sy ny maro hafa. Antony iray lehibe nandraisan'ny ministera andraikitra avy hatrany. Isan'ny tanjona sy vinana napetraky ny mpitondra ihany koa, ny hamahany olan'ny mponina ahafahana mampandroso. Mila resy lahatra amin'ny fampandrosoana sy fampivoarana tiana apetraka ny tsirairay avy any anivon'ny fokotany. Antony natonga ny fokotany Andotam-penaka faharoa nampiantso ireo tompo-kevitra sy filohana fikambanana ifampidinika ka eto andretsilava. Zava-dehibe ny fitovian'ny fomba fijery eny anivon'ny fokotany ahafahana mampandroso ny faritra tsirairay avy. Nisy araka izany ny fampiantsoana ireo ratsa mangaika rehetra afaka mitondra hevitra sy fanatsarana ka nomena fiofanana izay nokarakarainy eo anivon'ny fokotany Andotam-penaka faharoa. Nisy ihany koa ny fakana sy fanangonana ny hevitra izy ireo. Ny antony manokana aloha izany tsy dia hoe misy fanezahana hoe ny hery misy rehetra ao anatin'ny fokotany toy ny solon-tena pokon'olona, mpitantana fotodrafitrasa, mpitantana rano, ny mpitantana fikambanana maro samihafa, fikambanan'ny tanora, ny fiangonana, ny sekoly, ireny no ezahana nantsoina zany satria fantatra fa izy ireny dia solon-tena pokon'olona mpiatsehatra eny amin'ny fotony. Raha tsy mitovy izany ny fijery eo anivon'ny fokotany dia lasa misy ny fifaniliana, fifankahalana, tsy fitovi-hevitra indrindra
dia miteraka tsy fampandrosoana mety isy disadisa goavana mihitsy ary eny anivon'ny fokotany manoloana an'izay tsy fitoviana izay dia izay no mahatonga anay hoe andeontsika no sehatra ifanakalozana ahafahana ampitovy ny fijery hampandrosoana ny fokotany. ampiarina avy hatrany ny tsoakevitra voango na orin'izao fiofanana sy fanakalozana izao tanjona raha ny fanazavana hatrany ny fampivoarana izay mifanaraka amin'ny tanjona napetraky ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana finiavana ahafahana mampandroso no tanterahana ary ho fanomezana ohatra ho an'ny hafa. Le hoe manavatena angamba ny samy manana ny fieritreretan'ny fokotany tsirairay avy ka izay ho anay initiative na hoe finiavana dia nentina eto amin'ny fokotany mino zay fa hanaraka daholo ihany koa ny fokotany sasany satria fantatra fa tokony hampandroso raha vao tsy alaina ny hevitry ny be sy ny maro dia lasa hevitry-tokana no mitondra ny fokotany dia tsy mety. Tsy misy idiran'ny fanomanana ny fifidianana ho ben'ny tanàna izay atrehan'ny vahoaka malagasy ny 17 novambra ho avy izao ity fiaonana natao ity raha ny fanazavana ny mahasoa ny vahoaka sy ny mponina ao amin'ny fokotany eo amin'ny resaka fotodrafitrasany no zava-dehibe. Novatsiana fitaovana ahafahana manatsara ny fampiofanana sy fandraisana antanana ireo vehivavy marefo ny centre de formation professionnelle Tsimbazaza Fanady. Zaitra sy fianarana mandro ny fampiofanana tolotra ireto vehivavy marefo eto Tsimbazaza. Tanjona ny anafoana tanteraka ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy hita sy tsapa fa manana ny etaetany izay tsy maintsy hovaliana. Raisiny eto amin'ny fitoerana izy ireo omena fampiofanana ho fanamafisana ny fahaiza-manao sy ny fahazakantena. Zava-dehibe ny fahazakantena ny vehivavy ahafahana manova ny fitondran-tena sy ny toe-tsaina manoloana ny herisetra mifototra amin'ny fahasamihafana. Androany nisy ny fanomezana mari-pahaizana ho an'ireo vehivavy marefo misy 20 navita fiofanana. Ny tosika voalohany dia izay fampiofanana izay ny manaraka dia ny fanomezana anazy anireo fitaovana. Ny ministera am-ponina dia manara-maso akaiky an'izy ireo amin'izay fampiasan'ny fitaovana izay amin'ny araka izay fampianarana izay nomena anazy ary tsy diso anjara amin'izany ihany koa ny avao amin'ny ministera ny fampianarana. Dia ny andrasana amin'izy ireo mba ho vavolombelona izy eo anivon'ny fiarahamonina hoe ny vehivavy na hiara-ny herisetra ary dia afaka mihoatra amin'ny fiainana rehefa ampiana tosika ka afaka mandray anjara feno mampitombo ny vola miditra ao an-tranony ary mandray anjara feno amin'ny fampandrosoana Madagasikara. Nisy ihany koa famatsiana fitaovana toy ny fatana mandeha amin'ny masoandro, masinina fanamboarana paty sy ireo kojakoja fampiasa ao an-dakozia natokana ho an'ireo manaraka fiofanana mahandro sy ireo mianatra manjaitra ary ny fanomezana natokana ho an'ny sekoly. Ireo rehetra ireo izay mitotaly 9,7 sy 4 tapitrisa ariary. Fiara-miasa eo amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena, fampianarana teknika sy ny fampiofanana arak'asa sy ny ministeran'ny mponina ary ny UNFPA. Donc elles ont eu droit à une formation en matière de couture. Nanana fahafahana hiatrika fiofanana amin'ny zaitra sy fianarana mahandro izy ireo saingy tsy ampy ny fiofanana. Mila manampy azy ireo hanana fidiram-bola isika. Antony ity fanomezana ity. Fanomezana masinina fanjairana, fatana mandeha amin'ny masoandro, iverina amin'ny fiarahamonina izy ireo. Anome ohatra satria ny vehivavy hiara-ny herisetra dia afaka miverina amin'ny fiarahamonina misy azy ary afaka mitarika na eo amin'ny ankohonana azy. Ary afaka mitarika na eo amin'ny ankohonany azy. Un rôle de leadership dans sa société, également dans sa communauté. Ho an'ny firenena mikambana, iray amin'ireo vehivavy 3 eto an-tany no hiara-ny herisetra Arabatana sy Aranofo. Eto Madagasikara, 300 vehivavy no milaza fa efa niara-ny herisetra. 5,7 ny vehivavy ary 7,3 ny lehilahy no mahita fa rariny raha mamono ny vadiny ny raim-pianakaviana. Sofia no andray ny sport scolaire andian'ny fahavalo amby roapolo amin'ny taona ho avy raha toka faranana tamin'ny fomba ofisialy ny alady lasa teo tany Tomasana ny andian'ny fafito amby roapolo fahombiazana tanteraka ny hetsika ho ny ministra tompony andraikitra Fanady. Sorongola 7,4 io ny antsonan'ny sport scolaire andian'ny fafito amby roapolo ny totosaina ny fa 7 hatramin'ny faharoapolo ny volana Oktobra lasa teo tany Toamasina. Nafinaritra ary nirindra amin'ny ankapobeny ny lalao.
12 hatramin'ny 17 taona ireo ankizy avy amin'ny faritra 12 nandray anjara tamin'ity lalao ara-panatanjahantena an-tsekoly natao teto Toamasina ity. Ny faritra Atsimo andrefana no batany amboara be indrindra, na teo amin'ny lalao iraisana na teo amin'ny lalao samy irery. Misy ny nandresy, misy ny resy tao anatin'ny fifaninana. Adilomba lany mpianakavy io rakizy, zay mahery tsy oviana, zay resy tsy akoreny. Nahita tombony sika, nahazo tombony zay tonga teto, zay mbola tsy nihita ranomasina, afaka nilalao ranomasina, zay mbola tsy nihita voanio, afaka nihinana voanio, niaram-potsika, nivezivezy teto tapitanana ny Toamasina. Ka ho an'izay efa nahazo kopy dia tazomy hatrany, tsy mivotsitra am-pelatanana izay tsy nahazo, hiezaka mandrakariva mba hahazo izany. Isika atao nivony ministera dia mankasitraka ny mpiara-miasa amintsika izay nanoana sy ny fanampy tamintsika. Nandritra ny fandraisam-pitenenany nampatsiahy ny fidiran'ny mpianatra ny alatsinainy 20 oktobra ho avy izao ny minisitra ary nanentana ny ray aman-dreny hampiditra ny zanany an-tsekoly. Janona ny mpilalao fa miverina mianatra isika, mianatra sady manao fanatanjahantena mba hahafahantsika mampitombo ny fahalalana sy ny fahaiza-manao, mba hahafahantsika mivelatra indrindrandrindra fampandrosoana ny Madagasikara. Ny fitondram-panjakana tarimy filohan'ny Rajoelina dia manome vahana ary manohana mandrakariva ny fanatanjahantena an-tsekoly izay anomanantsika tanora lasy sy vavy ho solon-tenan'ny Madagasikara eto anivony nasionaly sy ny iraisam-pirenena ho solon-tenan'ny Madagasikara mba ho reharehan'ny firenena manana mpanao fanatanjahantena mahay sy manana ny maizy azy. Tsy aivina, ao Antsohihy faritra Sofia no andraisana ny sport scolaire andian'ny 20 ny taona ho avy. Ny lalao ara-panatanjahantena an-tsekoly izay miteraka tombontsoa maro ho an'ny faritra izay mandray azy, toy ny lafiny fizahantany, ara-toekarena, sosialy, indrindra ny fampahafantarana ny mampiavaka ilay faritra. Ho tanterahana ny alahady fa 17 ny volana oktobra ho avy izao ny road show iarahana amin'ny motostore. Isy ihany koa ny tolotra manokana omeny motostore ho an'ny mpanjifa sy ny mpankafy ka eto Andretsilavo. Ankehitriny zay manao super promotion amin'ny casque modulable sy ny casque jet dia valable zany izy io mandrapatapitry ny stock misy ato aminay. Prix tena spécial mihitsy izy io satria raha casque service zao ny anay ohatra à partir de 235 000 ariary ny casque jet, ny modulable ny anay 599 000 ariary, double visière avec anti-buée idéal amin'ny fahavaratra eto amintsika amin'izao. Amin'ny alahady ho avy zao zay milancé ny marque CF Moto, efa nataonay ihany moa izy teo alohaloha kely teo fa mbola mamafisinay ilay izy amin'ny Jumbo Score Korandrano. Amin'io zany zay amin'ny véhicule rehetrarehetra déjà aloha zay efa manao 10% de remise amin'ny véhicule vaovao rehetrarehetra ny CF Moto, dia ho an'izay te hitondra ny CF Moto ny gamme rehetrarehetra manomboka amin'ny 150 250 400 650 azo esehena mandritra an'io tontolo andro io ao amin'ny Jumbo Score ao Korandrano. Zany hoe raha te hitondra zany ianao te hanao prise en main le moto dia afaka mitondra ianao amin'io. Mandritra an'izay ny véhicule occasion rehetrarehetra misy ato aminay koa satria zay manana moto d'occasion be da be mihitsy toute marque dia ho exposenay amin'io andro io dia vitanao daholo zany izy efa garantie ny atelier anay ny akabetsahana. Ny amin'io alahady io zany akoatra ny prise en main ny CF Moto dia misy ny stage kely de conduite ho an'ny moto zany, surtout moto à vitesse, dia misy ny promotion amin'ny accessoire ho ataonay tonga hatramina moins 50% ny accessoire sasany ho exposenay ao amin'io road show CF Moto road show. Manetana antsika rehetrarehetra mpakafy moto sy izay te hiditra amin'ny monde moto zany zay ho avy ao anatin'io raha miasanay amin'ny fédération izy io sy ny assurance efa mpiara-miasa aminay ny assurance alliance
dia ny monster koa hiaraka aminay eo anatin'io a ho hitanareo zany a ny produit rehetrarehetra nyreo ny permiasa aminareo a dia ny produit an'ny motostore rehetrarehetra zay momba ny moto rehefa miresaka zany ianao raha misy zavatra tadiavinao hatramin'ny bilao anankiray ary amin'ny moto dia misy atao aminay hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra. Ny sivy maraina dia efa misokatra ny CF moto road show a mandra-parivan'ny andro izy io zany hoe ny tapan'ny maraina zany a exposition dia fampiratiana hita daholo ny produit anay rehetrarehetra dia manomboka amin'ny ray eo a ny prise en main ny véhicule sy ny fanandramana rehetrarehetra sy ny démonstration. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika orinan'izay ny atantsika mahakasika ny hetsika tanamarina ataon'ny mpianatra avy eo anivon'ny INSCAE eo ihany koa ireo CD maherin'ny 2 alina ny dorany avy eo anivon'ny brigade anti-piratage rehefa avy eo ary. Attention, on ouvre. Action! Pour ma maison, j'ai toujours confiance en Batimax. Et hop, je profite de cette immense occasion. Super! Plus de cadeaux surprises pour des achats en lot. Chez Batimax, on déstocke de 30 à 70% sur des milliers d'articles. Que demander de mieux? Offre valable jusqu'à épuisement de stock de notre showroom. Batimax, la qualité au meilleur prix. La vache qui rit. Ça demande cire. Nous m'en pas au tout malérie. Miss calcium, si vitamine, arferayan Q. Mas fafnareta nerinya kiss. Et fanan lebeyan Q. La vache qui rit. Ouf nashchan tout loin de now. Pour la rentrée, faites du plaisir avec M-Vous l'avance. M-Vous l'avance jusqu'à 500 000 arrières immédiatement, ouvert à tous et sans dossier. Tapez vite le dièse 11 étoiles 1 dièse. M-Vous, simple, immédiat, sécurisé. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Formant les plus hauts placés des administrations, CNAM vous propose plus de 658 parcours niveau bac à bac plus 8. Réussir, apprendre, innover. Les formations que nous offrons répondent aux normes du marché mondial du travail. Alors qu'attendez-vous pour investir dans votre réussite? Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, le CNAM. Verina eto amin'ny fampahalalam-baovao isika. Ny farany herinandro no natolotra tamin'ny fomba ofisialy tao Fianaratsoa ireo kandida ben'ny tanàna avy amin'ny antoko malagasy miaramiainga ao amin'ny faritra Matsiatra ambony. Henri Flore. Efa vonona amin'ny fiatrehanany fifidianana kominaly ny 7 novambra izao, ireo kandida ben'ny tanàna sy ny mpandolo-tsaina ny tanàna natolotry ny antoko malagasy miaramiainga atao anatin'ny faritra Matsiatra ambony. Ny zoma lasa teo no nampahafantarina izany tamin'ny fomba ofisialy tany Fianaratsoa. Eo amin'ny 20 eo zany ny 90 eo zany maire dia ny 90 eo koa zany président ny conseil. Ny eto Androany zany dia fandraisana azy amin'ny fomba ofisialy, fandorana azy amin'ny FUP, ny MMM, ny Antananarivo. Ireo candidat reo zany araka ny voalazako teo dia misandrahaka eran'ny faritra Matsiatra ambony, ny district rehetrarehetra zany misy candidat ny MMM daholo. Ho avy ny campagne dia isy ihany koa zany fidinana fotony izay ataon'ny équipe ny MMM manampy an'ireto candidat reto amin'ny fanaovana propagande. Efa vonona daholo rehetrarehetra, efa vonona daholo fa dia efa miandry fotoana. Naneo ny fahavonona ny ampandroso ny commune izay nirotsahany avy. Ireo candidat natolotry ny antoko malagasy miara-miainga ireo. Ny tambarana ny masoa amin'ny atolotry dia mitovy fomba fijery amin'ny fampandrosoana ny commune izay misy ny tsirairay ara-pamehana dia ny fitantanana ny rafitra misy eo amin'ny commune misy anay. Satria ohatran'ny taominay zao tsisy zany compte administratif zany budget tsy ara-toana zany zany misy.
mpandendozao sandra zany i jaune rouge io izy tsy hafa fa tanora tovolahy ao ihany ny fanabeazana anio ary ny fiarah-miasa amin'ny mpitandro ny filaminana fiarah-miasa amin'ireo mpiara-miombonatoka mba tsy hisiany hoe tahotra agnatin'ny fagnatanterahana ny asa fampandrosoana. Vonona tokoa ny tenako satria sampako fa mila fampandrosoana haingana ny commune misy ahy ao Ambalakely ary mila tanora vonona raha tsy teny fotsiny aho ny zavatra lara-pahamehana miandry ahy izay iainako ary andrasan'ny vahoaka amiko dia ny lafin'ny ara-pandriam-pahalemana nikaikaiky ny vahoaka misy ahy ao amin'ny commune. Manana kandida 20 ny antoko malagasy miara-miainga ato anaty ny faritra Matsaitrambony. 20 amin'ireo kandida ben'ny tanàna ary ny ambiny kosa kandida ho an'ny mpanolontsaina ny tanàna. Mandray anjara amin'ny asa sosialy toy ny hetsika tana maro ny mpianatra avy eo anivon'ny INSCAE amin'ny mampianatra ho fanina azy ireo ho mpitantana izay tokony ho modely. Tany Ankazobe no nanatanterahana izany fanadina. Manofana tanora ho lasa mpitantana sy mpandraharaha manana ny maizy azy ny sekoly ambony INSCAE. Tsy mijanona amin'ny fianarana any an-tsekoly ihany nefa ny fanehoana izany fa mila aseho dieny izao sy ho hita ny mpiarabelona fa modely ireo tanora ireo. Ny asa tagna maro no nosafidian'ny sekoly ampandraisana anjara ny mpianatra amin'ny alalan'ny fanadiovana izay natao tany Ankazobe. Eo amin'le taranja le comportement du manager zany dia misy mizara groupe zareo dia le groupe ordre ito karakaran'ity asa tana maro ity eto Ankazobe. Ity asa sosialy ity moa dia efa ao anatin'ny taranja fampianarana comportement du manager zany hoe entina ampianarana ny ankizy mandray andraikitra ara sosialy sy ny asa pireneny. Ankoatr'izay efa nisy ihany koa ny hetsika fanomezana masomboly hanaovana pépinière tany Ankazobe ho fandraisana andraikitra amin'ny fanarenana ny tontolo iainana. Mianatra izy ary anisan'ny mandalina an'ilay fanovozana fahalalana izay zavatra dia nametrahan'ny fanontaniana hoe tena potika tokoa ilay tontolo iainana raha tsy miverina indray tsika ray aman-dreny manentana mpiarabelona hoe tokony resy lahatra hoe tokony mamboly hazontsika. Isorana anazy zany satria tanora izy mahatsapany raha simba moa ny tontolo iainana vitany ny ray aman-dreny manaona ny fiainan'ny zanaka ho avy fa metraka efa teza raha toerana ohatra zao ny ambolena hazo dia izay ray aman-dreny na mety sosikevitra zao mifantatray dia manampy izy ty reto misy fitaovana reto ny manara-penitra reto ny zavatra tokony volena. Tanora mandray andraikitra eo amin'ny firenena sy mandray an-tanana ny hoaviny no tanjon'ny sekoly ho an'ny tanora mpianatra ao amin'ny INSCAE. Lafim-baovao hafa kosa indray CD maherin'ny roa alina no nidoran'ny brigade anti-piratage noho ny tsy fanarahan-dalàna mahakasika ny zony mpamorona sy ny mpanakanto mitoy ihany ny ezaka atao amin'izay ady amin'ny fanaovana pirate izay Henri Florio. Miteraka fatiantoka ho an'ny zony mpamorona ny tsy fahampian'ny fitaovana mifanaraka amin'ny vanim-potoana misy entiny ahidina amin'ny osika maro samihafa. Tafiditra ao anatin'ny ezaka fanajana ny zony mpamorona eto amintsika amin'ny ady ho an'ireo osika sy ny fanaovana tantely afadraona ho an'ny zony mpamorona sy ny mpanakanto. Kapila mangirina misy 29 alina no nidorana teo imasy ny tompon'andraikitra isan-karazany. Heverina fa ho tratra ny tanjona izay nieritreretinay amin'ity faran'ity taona ity dia ny hampadio ny sehatra fikirakirana ny CD ato anatin'ny Tananarivo renivohitra. Koa eto izahay dia tsy mitsahatra ny manentana izay mbola ao anatin'ny tsy fanarahan-dalàna mba miverena ireo tompoko amin'ny ara-dalàna. Tsy ny mpivarotra CD ihany fa ao anatin'izany ny manao karaoke, ireo hôtely izay tsy manana fifanarahana amin'ny omda ary indrindra anaovana antsoavo eto ireo rehetra izay mampiditra hira ao anatin'ny solosaina eny amoron'arabe. Mandika lalàna ianareo ireo ka atsaharo ny fandikan-dalàna mba hahafahan'ny olona ny mpamorona sy ny mpanakanto misitraka ny zony ary hahafahan'ny fanjakana mampiditra ny hetra. Fa ankoatra ny kapila mangirana, fandikan-dalàna ihany koa ny karaoke, ny hôtely tsy nahavitana fifanarahana teo anivony eo amda na ihany koa ireo mpampiditra hira amin'ny alalan'ny solotsaina. Voararan'ny lalàna araka ny andalana fa 520 hatramin'ny 720 ao amin'ny lalàna mifehy ady heloka na code pénal ny fanaovana dika mitovy sy nazahoana lalana sy fivarotana ny asan'ny mpanakanto. Tontolo ny kitra efa fantatra avokoa amin'izao fotoana izao ireo ekipa 12 andray anjara amin'ny CHAN 2024. Saika ireo ekipa izay efa nandray anjara hatramin'izay no tafita tamin'izany. Henri Florian.
tontosany farany herinandro teo avokoa ireo lalao fifanitsanana farany iadian-toerana amin'ny sanina 24 tanterana ny Cameroun eo amin'ny taranja baolina kitra. Efa fantatra avokoa araka izany ireo firenena 40 tafita hiatrika ity dingana famaranana ity. Saika efa nandray anjara tamin'ity sanina ity avokoa ireo Cameroun ireo izay tafiakatra. I Togo irery ihany no ekipa sambany hiatrika ity fifaninanana natokana ho an'ireo mpilalao tsy matianina ity. 5 kosa ireo firenena vaventy tsy tafita ao amin'izany toa ny Senegal, Côte d'Ivoire, Algérie, Égypte ary Ghana. Ireto kosa indray ireo firenena 40 hiatrika ny sanina 22 izay ahitana ny Cameroun mpampiatrano, Tanzanie, Ouganda, Rwanda, Zambie, Namibie, Togo, Maroc, RD Congo, Tunisie, Burkina Faso, Guinée, Niger ary Mali. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity ala ity, hankasitrahana ianao nanaraka izany soa fa tsara ataony tompoko. La 4G Batelma vous a présenté Nivavo. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivavo. Lavage Kiri. Narainao teo ny fampalalamba vao miaraka tamin'ny Lavage Kiri. Lavage Kiri. Ofinaritra ny tontolo andronao.